Raha karaha ty izy io ty zao. Danger koa. Zao ny rano zao sema tsisy fika iny zao misy rô laviny epita vay alavitra any zao ny alalany zao tsisy fika zao ny alalany zao tsisy fika ny ampitana amin'ity e. Sady le izy large be fa ry amin'ny 4 3 kilomètre ry vao tapitra ny habean'le rano. Zao. Rano be hitantsika jiaby efa miparitaka igny pont Mahavavy igny tapaka, tanàna jiaby dobo maro rano, rano tafiditra an-tragno, maro be sary hita, video sy ny tariny zegny niparitaka regny na fa tsy tantaraigna antsika jiaby fa mahita, indrindra antsika ao Ambilobe malahelo antegna satria. Mafy zalahy zegny eh! Tegna tsy haiko ataoko gnazava izy fa antsika jiaby samy mahatsapa igny ma ny problème efa misy izy io, izy io tsisy tsigny boaka aminjôvy na aminjôvy, tsisy hoe i raha ihany fo nahatonga zo eh, misy problème i raha ihany eh, izy zegny hoe fo navian'izy ty, tsisy zegny eky problème eto fa loza voajanahary. Loza voajanahary, tsisy défaut ny vahoaka, tsisy défaut ny mpitondra fanjakana, tsisy défaut n'iza n'iza fa voajanahary le raha tsy kiniantsika koa sitrapontsika io tsy rakaraigny raha mandalo fa atsika zio ma fa agnatin'ny problème de solution ny raha tadiavintsika zio ty ke eto zegny antony vidéo naka ty mangataka ny fitondram-panjakana mba handray andraikitra haingana faran'izay malaky, azafady indrindra fiangaviagna fa tsy hoe ya za mbala tsy endrika afaka mamaky commentaire antsika fa za mbola magnazava raha. Miangavy antsika mpitondra fanjakana, fitondram-panjakana mba handray andraikitra faran'izay haingana amin'ny problème matevigny be zay mahazo ny vahoaka namantsika reto. Faritiko manokana ho za indrindra atsika agny Ambilobe tanàna naviako, mafy zala raha navoa igny e! Pont igny misaraka, ha na za tsy haiko raha volaniko nahita sary, jusque olo an-tanàna agny mikaiky fa rano fa jusque amy vaniagna agnatin'ny tragno, dikan'izay boka fa entagna jiaby agnatin'ny tragno roboka fa tsisy raha pare boka zegny, mafy raha karaha zegny de. Le tiako angatagna fagnampiagna fitondram-panjakana eto de indrindra fa i pont matevigny be ry hoe tosika anagnan'igny hoe igny zegny le tegna angatagna fagnampiagna faran'izay malaky fiangaviagna fangatagna avy aminay vahoaka Ambilobe. De mankahery atsika jiaby vahoaka agny Ambilobe, de eo koa misy koa ny lalagna Ambilobe Ambilobe Vohemar koa regniko misy tapaka koa, mampalahelo. Tsy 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 agny zaraiko fô koa, mankahery atsika jiaby zegny any amin'ny faritry Ambilobe Vohemar lalagna tapaka igny koa. Eo koa Antalaha, Sambava, Vohemar, faritry Sava. Ao koa faritry Tamatave misy oragnandro be koa zegny, regniko misy rano be aty fa maro be zegny vaovao regny mahakasiky cyclone araiky ty somary naherihery, izy zegny tsy rivotro ny tegna ny namango antsika taminazy io fa rano be. Maro zala raha vitan'ny rano e, tegna gaga za, za ndraiky lagny niaignako tsy ary nahita raha kara zay, za baka tsy agny fa mahita sary sy video, za tsy ary nahita, tegna malahelo tegna malahelo antegna, mankahery anareo jiaby regny, anareo vahoakan'Ambilobe tanàna naviako. Atsika agny am faritry Sava jiaby, anareo faritry Tamatave sy ny faritry hafa zegny eny tsy regniko vaovao fa zegny eny regniko ma izy mankahery atsika jiaby zegny eny voa mafy amin'igny loza voajanahary izay tsy kiniantsika, tsy sitrapontsika, tsisy tsigny avy aminjôvy na aminjôvy, mahereza antsika jiaby fa fiaignana ty maro raha andalovagna e, problemo tsy lany antsika koa mbola agnabon'ny donia ty, problemo eo, basy araiky ty, avy koa araiky, antsika zegny raha fa magnankigny fiaignanantsika amin'ny Zagnahary, eo koa ilaigna, io koa ilaigna antsika mila mifankatia, azonareo? Antsika zio koa mifankatia miray hina mifagnampy amizay amy raha karaha io fa tsy mandany lera eky amin'ny raha hafa. Magnantegna za fa tafita amintsika ny hafatra mankahery, aza kivy, mivavaha ahitantsika solution fo io tsisy problème tsy ahitagna solution, izy koa mbola hôrognonao mahavita magnantsory tsiko, anao koa mbola velogno amy donia ty tsy maintsy mahita solution atsika, ankinintsika amy Zagnahary, Zagnahary magnampy atsika, matokisa atsika fa raha volagniko zegny marigny, mivavaha, mifagnampia amin'izay azo atao, indrindra fa ampodiko faramparany, tsy ataoko lava be video satria amizay tafita amintsika jiaby, de partageo video ty mba hiparitaka mba ho tratra ny tanjogno zay tiantsika tongavana amity video ty, mbola magnampody ndraiky za miangavy mangataka atsika mangataka miangavy ny fitondram-panjakana mba hizaha hitodiky faran'izay malaky azafady indrindra, indrindra fa amin'ny vahoakan'i Ambilobe amin'ny pont tapaka be ao zay misy aby vaovao regny koa ty misy tsy haiko loso en ville agny tsy haiko mandeha 5 ans, 4 ans, 6 ans nalefa en ville andeha alaigna après, andeha alaigna après efa tapaka pont, ray aman-dreny efa tsy afaka andeha angala agny eky noho n'ilay loza zay tsy kiniantsika ke problème matevina zegny. Mankahery atsika, miangavy, miangavy, miangavy mpitondra fanjakana mba hizaha hevitry akaiky amin'izay toe-draharaha zay. Mirary soa ho antsika jiaby de indrindra fa aza adina mivavaka, mifankatiava. Mirary soa antsika jiaby.